Ao anatin'ny vaovao ara-pinoana indrindra ary no ndeha hojerentsika manaraka. Hotanterahina rahampitso etsy amin'ny Complexe scolaire Ampefiloha ilay alim-bavaka lehibe Nuit de gloire et de grande joie izay iarahana amin'ireo mpitandrina mpitarika ny fiangonana Iraka Mitory Filazantsara na IMF. Rahampitso alina, manomboka amin'ny 8h30 no tanterahana ilay hetsika alim-bavaka lehibe antsoina hoe Nuit de gloire et de grande joie, andiany fahadimy, izay hitanterahan-dry zareo avy amin'ny fiangonana Iraka Mitory Filazantsara na ny IMF. Araka ny nambaran'ny Pasteur Gloria dia hiavaka io fotoana io. Ny hetsika izay karakarain'ny fiangonana Iraka Mitory Filazantsara moa zany dia alim-bavaka andiany fahadimy, Nuit de gloire et de grande joie, ho an'izay efa mpanaraka azy, ho an'izay voasambany moa zany dia ataony andiany fahadimy amin'ny zoma ho avy izao. Efa tongotra dia tongotra ny fotoana, amin'ny 18 octobre zany, manomboka amin'ny 8h30 alina, etsy amin'ny grande salle complexe scolaire Ampefiloha, zany hoe ao anatin'ny enceinte ny complexe Ampefiloha ao mihitsy, aty akaikin'ny foyer CTM. Dia amin'ny 8h30 alina ny anaovana an'le alim-bavaka izany. Maha-alim-bavaka anazy moa zany dia somary tena hivalapatra bebe kokoa ny vavaka zany, satria tena alina tena hoe hitadiavana an'Andriamanitra mihitsy io alina io. Ny thème moa amin'ity andiany fahadimy ity dia hoe ampodian'Andriamanitra ho fifaliana ny fitomaniana rehetra, araka ny voalazany amin'ny Jeremia any. Zany hoe io alina io zany tena hoe anafoanan'Andriamanitra ny ranomaso ary amerenan'Andriamanitra amin'ny laoniny ny fiainantsika rehetra. Ao aorian'ny vavaka dia hiditra tsehatra Andriamanitra, hanao intervention mahagaga Andriamanitra entiny amahana ny fiainan'ny olona tsirairay avy. So azonao atao tena tongava mihitsy. Misy antony be dia be manakana anao tsy ho tonga, fa reseo reny. Tongava amin'ny zoma ho avy izao, 18 octobre, amin'ny 8h30 alina manomboka le alim-bavaka ao amin'ny complexe scolaire Ampefiloha, amin'io enceinte be io zany, ao ambadiky ny foyer CTM izany. Tsy misy ny vidim-pidirana fa dia tongava maro. Sécurité moa dia milamina satria eo ny anjelin'i Jehovah miaro antsika, eo ihany koa ireo mpitandro ny filaminana izay efa miara-miasa isaky ny misy hetsika tahaka an'izao zany. Fantatra ihany koa fa hisy ny mpanakanto ny antoko-mpihira izay hanafana ity fotoana ity, izay hanotrona ny Pasteur Presley sy ny Pasteur Gloria eny an-toerana mandritra ny alina iray manontolo.